Tokony hifototra bebe kokoa amin'ny fanofanana ny tanora eo amin'ny fizarana asa ny politika fampiasam-bola ataon'ny firenena tsirairay avy mba hiteraka tombontsoa ho azy fa tsy ho vesatra ho an'ny firenena izy ireny. Io no lohahevitra nentina nodinihina teto. Nandritra ny lahateny nataon'ny filohan'ny Antenimierandoholona malagasy no nanazavany ny mikasika ny anjara asan'ny parlemantera amin'ny fanatanterahana ny tetikady manokana voalaza ao anatin'ireo andry efatra lehibe voarafitra ao anatin'ny tondrozotran'ny Vondrona Afrikanina. Inona no tombontsoa lehibe tokony ho azo amin'ny fanomezana asa ireo tanora mba hifanaraka amin'ny fitombon'ny mponina ao aminy? Mamaly ny. Na ny fanjakana na ny orinasa na ny ataontsika hoe ireo sehatra tsy miankina fanjakana dia tokony hifototra be dia be mihitsy amin'ny tanora hoe zaro asa ireo, atao zarana zaran'asa andran'asa izany. Zaro asa ireo, na tsisy tsisy karama zany an, na misy karama kely an, raha de azo atao de tsy isiana karama fa misy karazany hoe bénévolat an-tsitrapo, de am'zay fotoana zay zany an, lay taratasy milaza an'le hoe CV-ny zany de hoe efa nizatra asa tary izy an, efa hainy momba an'izao, am'zay fotoana zay an de moramora kokoa ny azahoan'ny tanorantsika asa, ary hiezahantsika rehetra mba hoe omena asa ireny tanora ireny an, satria ireny tanora ireny. No ho avin'ny firenentsika ary izany no tena fototry ny tany izany dia anjaran'ny parlemanta no mijery an'izay. Noresahana nandritra io fivoriambe io ihany koa ny fomba fandrafetana ny tatitry ny fivoriana mba hifanaraka amin'ny fenitra iraisam-pirenena izay nitondran'ny filoha Honoré Rakotomanana fanazavana amin'ny maha manam-pahaizana azy manokana momba ny lalàna mifanaraka amin'ny fifanarahana iraisam-pirenena na ny droit du traité international. Voarafitry ny fifanarahan'i Vienne ny 23 aogositra 1969, izay dingana mampanan-kery ny fankatoavana ireny lalàna iraisam-pirenena ireny. Nampisongadina an'i Madagasikara tokoa ny fandraisan'ireo parlemantera malagasy anjara tamin'io fivoriana tany Afrika Atsimo io, ka nankasitrahan'Andriamatoa Ndong Ko Dang, filohan'ny parlemanta panafrikana manokana ny Malagasy.